zo fototra ahafahana mijery ny fiainan'ireo ankizy ireo amma olona manana maha izy azy. Voalohany indrindra dia ny fahafahana mijery ny fampivoarana ny fiainany. Ohatra izany hoe velona izy a, dia mena sakafo izy a, dia manana anarana izy a, afaka mahazo fitsaboana izy, afaka mahazo fanabeazana koa izy. Fa ao koa ny fiarovana azy, mijery ny fiarovana azy izany. Izany hoe arovana amin'ny herisetra izy, arovana amin'ny fiainany mba tsy hisy izany hoe fahasahiranana izany izy dia mbola kely. Dia ampianarina azy indrindra izany hoe mahafantatra fa izy dia manana an'izao amaha olona azy.